Efa misy voavany ampahany amin'ireo olany mpianatra eo anivon'ny universitény Mahajanga. Hoy ny fanazavana azo tamin'ireo andiany mpianatra nandritry ny valandresaka nataony tamin'ny mpanao gazety ny talata 10 ny volana Oktobra teny amin'ny campus Ambondrona. Fa misy olana voava fa misy fepetrany raisiny administration tompo. Dia am resaka bourse zany, bourse 2 mois efa ho azo, resaka wifi efa projet efa en cours izy io. De resaka trano zany tsy nisy problème mihitsy izy io raha tsika aza taon'olona fitaovana fotsiny. Ze resaka trano zany tsy nisy problème. Ny administration mbola tsy niteny amitsika hoe esorina amin'ny trano ny mpianatra. Fa resiste hoe resaka stimulation fotsiny de zay. Ka tsy nisy problème hatry zay resaka trano zany. Mahakasika an'izay resaka GPM sy ny tariny efa voava fa nareo zany manantena hoe reto olona reto de juste mampielisa fotsiny fa ny tena marina de ny naparitaka aminay tam voalohany de aminay aty misy profiny zany. Fivoriana enregistrement misy ato aminay ato misy manana le enregistrement ny fivoriana ny tamaly. Mitaky ny ampitsarana ny fitokonana ataon'ny mpianatra ao amin'ny universitény Mahajanga ireto andian'ny mpianatra ireto farany izay nangataka fifonana amin'ny mpampianatra mpanabe azy ireo sy ny tompona ndraikitra eo anivon'ity universitény Mahajanga ity raha toaka nisy ny fanaftonana nandritry ny reny fitokonana ireny. Fa ny information azontsika mpianatra nandritra an'izay de zavatra tsy marina. Karaha mba taheniny zavatra marina sika de mitongava androana ariva fa manao fanambarana amintsika mpianatra zay hoe inona marina moa ny zavatra marina aty amin'ny universitény Mahajanga. De am bloc 4 eo anaovana an'izany ariva am 7. De ny angatanay aminareo mpampianatra de ifonanay tompoko nisy fanazana napetraka ny namanay na tamin'ny presse zany na ziska tamin'ny fivorianansika tamin'ny maly. Mangataka aminareo zay tena mangataka zay rehefa matahotra zay ny tsy anaranay de mba mangataka zay fa olombisy ny mikasa sy te hianatra de lasa zahay mpianatra rehetrarehetra victime ho an'ny blanche. Noho izany mangataka ny tohizan'ny fianarana eny amin'ny universitény Mahajanga ireto mpianatra ireto. Andeha hianatra ny andefasany ray aman-drentsika avy any fa tsy ndeha grève. Ny grève mety atao raha ohatra ka aradrariny le raha. Fa doko angambany atsika mahita am'izao zava-misy zao sy zava-mitranga zao dia tsy rariny ary tsy normaly am'izay tokony andehanan'izay grève zay. De miteny koa zay makasika ho an'ny rep grève zany. Tsara ny grève fa ataova am'izay hoe aradrariny zay. De indrindra moa zany efa nisy ty zavatra ty am'le hoe fanimbana ny zava-misy na ny fotodrafitrasa imbonana ato anatin'ny universitény Mahajanga dia samia tsika rehetrarehetra ho tompona ndraikitra amin'ny zavatra ataony fa kosa tsy tokony hanimba ny fotodrafitrasa izay imbonantsika jiabijiaby eto amin'ny universitény Mahajanga. Fotoana andehana ny fanadinana izao isia ny fitokonana izao. Hifandimby anatanteraka izany ireo sampampianarana rehetra misy ato amin'ny universitény Mahajanga ho iatrany ny fanazavana voaray. Marina fa filohan'ny fikambanan'ny mpianatra 420 amin'ireo fikambanana 720 isa misy ao amin'ny universitény Mahajanga ireto nanao valandresaka tamin'ny mpanao gazety ireto.